Tafiditra amin'ny tenin'Andriamanitra antsika Jaona voalohany no nomeny tompo antsika amin'ity fifadikanana ity Jaona voalohany dia Jaona voalohany toko voalohany andiny voalohany ka hatramin'ny 17 ka hatramin'ny 17 fa ny tena omeny fanahy masina antsika zany dia omeny 12 fa izay rehetra nandray azy dia nomeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra dia izay mino ny anarany. Alleluia. Izao sy ianao le nandray hery avy amin'ny Jesosy dia tonga zanany. Amen. Na ny hery dia tsy fa ny fanahy masina izay hery omeny antsika, ilay mampahery antsika, ilay mampitraka antsika. Alleluia. Mampahery antsika ho fanahy masina karaha zanan' Jesosy tsika dia omeny hery ho tonga zanany. Amen. Dia izay mino ny anarany, satria izao sy ianao mino an' Jesosy tsika, mino ny anarany tsika, mino ny heriny tsika. Amen. Dia zay tsika mahazo ilay herin'ny fanahy masina tonga ao anatintsika. Vakitsika manomboka hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny 17 no anjara tenin'Andriamanitra amin'ity androandroany ity anjarantsika. Dia izay zany tsakotsakontsika hoe ty premier jour fifadikanana ty zany teny azoko dia hoe zay fa izay rehetra nandray azy, raha nandray an'i Jesosy ianao tompo sy mpamonjy amin'ny fiainanao dia nomeny hery zao sy ianao zany amin'ity androandroany ty ho tonga zanany dia izay mino ny anarany. Amin'ny anaran'i Jesosy. Tamin'ny voalohany ny teny ary ny teny tao amin'Andriamanitra. Tamin'ny voalohany ny teny ary ny teny tao amin'Andriamanitra. Io teny io grand T, jereo grand T le teny tao amin'Andriamanitra ary ny teny dia Andriamanitra. Izany hoe ilay teny dia Andriamanitra. Raha mamakytsika ny Genesis toko voalohany dia ny teny Andriamanitra no ariana an'izao tontolo izao dia ny teny izy hoe misia bakabaka, misia volana, misia kintana, misia rano, misia zany rehetrarehetra zany zava-mananaina, zava-boary no ariana tao anatin'izy ny teny, satria Andriamanitra ilay teny. Amen. Nisy ny hazavana, nisy ny aizana. Amen. Izy dia tao amin'Andriamanitra tamin'ny voalohany. Izany hoe ilay teny dia tao amin'Andriamanitra voalohany, ny ariana an'izao tontolo izao dia tao amin'ilay teny ary navoaka n'ilay teny. Amen. Ny teny izy dia nisy izao rehetra izao. Ny teny izy dia nisy ny aizina, nisy ny mazava, nisy ny volana, nisy ny kintana, zany rehetra zany zava vita ny tanan'Andriamanitra nanao andreo rehetrarehetra reo. Amen. Izao sy ianao ihany koa namboarina, nasiany fofinaina, nomeny hery, zany hoe novolavolainy. Amen. Namboarina zao sy ianao, noforonina zao sy ianao, avy eo nomeny hery, nomeny fofinaina. Amen. Avy amin'iza zany? Avy amin'Andriamanitra. Zava-bitany izao sy ianao no ariany tanany izao sy ianao. Amen. Dia izy dia tao amin'Andriamanitra tamin'ny voalohany. Izy no nahariana ny zavatra rehetra. Raha tsy izy dia tsy nisy nahariana izao zavatra rehetra izao na dia iray aza. Raha tsy Andriamanitra, io teny, ity tenin'Andriamanitra ity zany tao amin'Andriamanitra io teny io, tao aminy, fa navoakany ny teny izy dia nisy ny mpanoratra. Ny mpanoratra efa nisy taona nolazaiko azy hoe reny le fanomezam-pahasoavana omeny tompo dia le mpanoratra namoaka boky, nanoratra boky. Alleluia. Nanoratra boky le mpanoratra. Amen. Dia le tenin'Andriamanitra izay nahatonga an'ireny mpanompony, mpaminany ao ny manoratra dia nanoratra izay zavatra hitany, izay zavatra henony, satria le teny Andriamanitra. Ry Paoly, ry Jaona, ry Petera vao naheno
miteny izy na nisy zavavao eny ny fanahy masina miteny aminy, Jesosy miteny aminy, de manoratra izy ny zavatra nitranga rehetra. Izay mahateny an'Andriamanitra amen. Tsisy nahalala raha tsy Jesosy miteny namoaka le teny. Amen. Izay rehetra anatin'ity baiboly ity de teny aloka ny vavan'Andriamanitra. Avy aminy. Amen. Tao voalohany tao aminy aloha. Satria tsy nisy ny baiboly, tsy nisy izany hoe nahay nanoratra tamin'ny voalohany. Fa nanomboka Jesosy zany nandeha tsikelikely nampiasa olona, namorona olona izy de teo nivoaka le teny, amen. De hatramin'izao andro iainantsika izao. Alleluia. Ary mbola maro amin'izao ary no manoratra, manoratra ny tenin'Andriamanitra io, mahazo révélation izy, mahazo fahitana izy, azafady fahitana, de manoratra izy amin'ny boky, mahazo nofy, manoratra, amen. Nisy fotoana namaingeny anjely de nitenenina hoe nomeny boky de jiro labozia ny boky de anoratana, amen. Ka ireny zavatra hitatsika reny raha ohatra ka aingam-panahy misy ny hira ihany koa ny aingam-panahy meny de mila dika zany reny satria afatra avy amin'ny tompo mihitsy reny, tenin'ny tompo reny, amen, apitany. Alleluia. Avy aminy zany reny aingam-panahy amintsika reny avy amin'ny Jesosy. De izy naharena zavatra rehetra, ary raha tsy izy de tsy nisy naharena izao zavatra izao na de iray aza. Izy no nisy amin'ny fiainana, ary ny fiainana no fanazavana ny olona. Izy no fiainana, raha mandray azy tsika, zay manko ny thème tsika teto raha mandray an Jesosy tsika rehetra, tompo sy mpamonjy amin'ny fiainantsika, misy fiainana, misy fahazavana tafiditra eo amin'ny fiainantsika. Raha tsika teo maloto, teo tsika niaina tamin'ny fahotana, nandray an Jesosy tsika de nahalala lay mazava, nahita lay mazava, izay mazava zay le fiainana de Jesosy, amen. Satria Jesosy tsy mitoetra ao anatin'ny loto, ka eroanao zay satria fiainana vaovao no hitanao miaraka amin'ny Jesosy, fahazavana no hitanao miaraka amin'ny Jesosy. Ary ny mazava de mamirapiratra ao maizina, fa ny maizina tsy nandray azy, ny olona ao anatiny aizina raha tsy malala izy de tsy ahalala ny mazava mihitsy, tsy ahafantatra ny mazava. Fa lay mazava tsy iza fa Jesosy. Halleluia. Izy lay fahazavana aina, izy ny fahazavana zao tontolo zao, izy no fahazavana zay nandray azy de nomeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra. Halleluia. Nandray azy tsika de misy hery vaovao meny antsika, fahazavana, fiainana. Halleluia. Amin'ity androandro anty miteny amiko sy aminao Jesosy, hisy hery vaovao ndray ho azotsika, misy hazavana indray ho hitantsika. Halleluia. Hazavana zay mbola tsy hitatsika, hazavana mbola tsy fantatsika. Halleluia. Ahita hazavana tsika, azo hery tsika, atsapa fiainana tsika, fiainana vaovao miaraka amin'ny Jesosy. Raiso Jesosy raha mbola tsy nandray Jesosy anao ka mihaino an'izao video zao, raiso tompo sy mpamonjy amin'ny fiainanao. Halleluia. Raha efa nandray Jesosy ianao de tohizo ny dianao, mandehana amin'ny mazava mandrakariva satria niaizina de tsy ao amin'ny Jesosy. Amen. Tohizo koa ny lehilahy ny rain'Andriamanitra, Jaona no anarany. I Jaona ny rain'Andriamanitra. Izy tonga ho vavolombelona anambara ny mazava mba hinoa ny olona rehetra noho ny teniny. Ny raina Jaona mpanao batisa. Tany anefitra izy nikikika, mibebahy ianareo. Tonga ny fariseo ihany koa, ny sadoseo tonga mba andeha hoe atao batisa koa, inona koa ny ataonao aminay. De hoy izy Jaona mpanao batisa hoe ary taranaka mena rana hoy izy. Halleluia. Iza naniraka anareo handositra ny fahatezerin'Andriamanitra izay ho avy. Halleluia. Tao amin'ny Jaona no nasian'Andriamanitra fiainana sy fahazavana, tsy izy le fahazavana.
Tsy izy le fahazavana fa Jesosy ny fahazavana. Fa le fahazavana avy amin'ny Jesosy miditra ao aminy de iny no mitory mampahalala ny olona mba hafantatra ny mazava. Alleluia. Jaona no anarany lehilahy nirahin'Andriamanitra. Izaho sy anao koa ane mba olona irahan'Andriamanitra hitory ny fahazavana, anambara ny fahazavana satria Jesosy ilay mazava. Amen. Tsisy aizina ao aminy. Izy ny tonga vavolombelona anambara ny mazava. Vavolombelona ianao anambara ny mazava. Halleluja. Vavolombelona izaho sy anao satria nandray an Jesosy Kristy mpamonjy ny fiainantsika. Tsy niaizina intsony ao anatsika. Tsy niaizina intsony. Efa lasa ny aizina fa ny mazava no hita amiko sy aminao. Amen. Mba hinoan'ny olona rehetra noho ny teniny. Rehefa ao anatin'ny mazava ianao dia irahin'ny tompo ianao mba hinoan'olona ny teny ampitondraina ianao. Satria ilay fahazavana ao anatinao, satria Jesosy no ao anatinao. Ka ny teny izay rehetra ho entinao tsy ianao no mitondra an'io, tsy ianao no miteny io fa Jesosy. Alleluia. Andiny fahavalo, tsy izy anefa no ilay mazava, izay le nitenentsika tao, tsy izy ilay mazava. Fa tonga ho vavolombelona hanambara ny mazava ihany izy. Tsy izaho le mazava, tsy ianao le mazava, fa vavolombelona izaho sy ianao hanambara ny fahazavan'i Jesosy, hanambara ny fahazavan'i Kristy. Amen. Hiposaka amintsika anie ny fahazavan'i Jesosy. Amin'ity taona vaovao diavintsika zao, taona vaovao amin'ny lahady le premier. Amen. Ho lasa ny aizina rehetra, ho lasa ny ratsy rehetra, ho lasa ny taona 2022. Amen. Ka andray ny mazava ianao, tsy hanamafy ny fonao intsony. Andray le fahazavana ianao, ambara aminao le mazavana io, ambara aminao le fahazavana zao tontolo zao de Jesosy Kristy tompo. Raiso izy amin'ny fiainanao, raiso izy fa izy ndray mazava. Iraka vavolombelona izaho, iraka ny mitory ny filazantsara, fa lay mazava voalohany indrindra izay mila raisinao de Jesosy Kristy tompo. Dimy fahasivy. Tao ny tena mazava izay mahazava ny olona rehetra tonga amin'izao tontolo izao de Jesosy Kristy tompo. Izy no mahazava, izy no mahazava an'izao tontolo izao, nampahalala ny marina tamin'izao tontolo izao, nampahalala ny mahitsy tamin'izao tontolo izao, ary mbola mampahalala ankehitriny izay an'rano ny mpanompo maro samihafa. Mitory ny filazantsara de ilay mazava. De ny fahafolo, teo amin'izao tontolo izao izy, ary izy no nanaovana izao tontolo izao, nefa izao tontolo izao tsy nahalala azy. Alleluia. Teo amin'izao tontolo izao izy, teto izy, nidina tao amin'ny Maria izy tonga nofo. Alleluia. Ary izy no nanaovana an'izao tontolo izao. Izy ihany koa namorona an'izao tontolo izao, napisy vakitsika tao Genesis le nitenena teo. Izy napisy an'izao tontolo izao. Amen. Ary izy koa tonga tamin'izao tontolo izao. Alleluia. Tonga izy tao amin'ny kibon'i Maria. Fa izao tontolo izao no tsy nandray azy. Isika no tsy mandray an Jesosy, fa izy eo le fahazavana, eo Jesosy. Amen. Na iza entsonao an Jesosy, niza n'izy izy miantso ny anaran'i Jesosy de hovonjeny izy. Na ny kodaodatany ianao, na ny anaty ala ianao, na ny anaty lakato ianao, ao anatiny fahafatesana ianao, miandry fahafatesana ianao miantso an Jesosy ka mahatsapa tena hibebaka, tonga izy hamonjy ianao. Alleluia. Amen. Any anatin'ny toerana ianao, toerana tsy fantatrao, na voafatotra ianao, afaka miantso ny anaran'i Jesosy ianao de ho afaka avy any. Alleluia. Herin'ny Andriamanitra. Amen. Izy le fahazavana, izy lay fahazavana izao tontolo izao, izay manaraka azy tsy mba mandeha amin'ny maizina. Amen. Aoka handray azy isika. Isika no izao tontolo izao, isika no mila mandray azy. Izy namorona zao tontolo, izy tonga nofo tao amin'ny Maria, tonga ho fanavotana ho atsika. Teto amin'izao tontolo izao Jesosy, fa izao tontolo izao tsy nandray azy, ary mbola izy ankehitriny miasa. Dimy faha 11.
tonga tany amin'ny azy tonga tany amin'ny azy izy, fa ny aziny tsy nandray azy, fa izay rehetra nandray azy dia nomeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra dia izay mino ny anarana. Amen. Karaha mandray an' Jesosy tsika, izay rehetra mandray an' Jesosy dia omeny hery vaovao. Hery io tsy hery avy amin'izao tontolo izao, tsy hery manahaka antsika hoe manao sport dia tena mahazo hery, manao boxe, manao tsy haiko hoe inona atao, manao sport, manao fanatanjahantena dia mahazo hery. Hery avy amin'izao tontolo izao zany. Fa ny hery avy amin'Andriamanitra dia fahazavana, hery vaovao, hery mampahery anao, mampiala anao ao anatin'ny aizina, mampiala anao ao anatin'ny vovoka, mampitsangana ianao, mampitraka anao, mampahery anao. Zay le hery avy amin'Andriamanitra, satria izy no fiainana sy mpiainana, izy le fahazavana, izy no herin'izao tontolo izao, dia Jesosy Kristy Tompo. Lay nitsangana tamaty ka velona indray, hery avy aiza izany, hery avy amin'Andriamanitra. Amen. Karaha nandray an' Jesosy ianao, omeny hery ianao ho tonga zanak'Andriamanitra, omeny hery ianao tonga zanak'Andriamanitra raha mino azy tokoa. Halleluia. Hery vaovao no azonao. Raiso Jesosy, raiso Jesosy mba azonao hery amin'ity andro an'io ty. Adinoy ny lasa rehetra, avelao ny adalana rehetra hatramin'izay manomboka tamin'ny 2022 ka hatramin'izao ifarainan'ny taona zao. Tsy mbola le fiainantsika tany amin'ny 2022, mbola hoentsika fiainana 2023. Tsia olom-baovao ianao fefa nandray an' Jesosy, olom-baovao ianao fefa nandray an' Jesosy ho tompy sy mpamonjy amin'ny fiainanao. Ko raiso Jesosy, raiso izy le fiainana, raiso izy le fahazavana, raiso izy le fahamarinana, raiso izy le lalana hitantana, hitondra ny dianao. Amen. Diny 17 farany, dia ireo zay tsy nateraky ny raha na ny sitrapony nofo na ny sitrapony olona, fa naterak'Andriamanitra, izay le hery vaovao avy amin'Andriamanitra, izay le nandray an'Andriamanitra. Amen. Dia ireo zay tsy nateraky ny rahan'olombelona. Amen. Na ny sitrapony nofo, zay le ara-nofo. Ny nateraky ny raha ohatra avy amin'ny ray aman-drenitsika, tsika ohatra ny raha avy amin'ny ray aman-dreny mbola hoe mampita amintsika mbola manaraka ny ataony, mbola zaza tsika tezainy ray aman-dreny sy ny sisa. Amen. Dia ao ihany koa ny sitrapony nofo, mbola nofo mitarika atsika. Ao koa ny sitrapony olona, mbola ny olona no mitarika atsika. Amen. Mbola tsy naterak'Andriamanitra ianao raha izany. Fa izay naterak'Andriamanitra hoy izy, ahoana izay naterak'Andriamanitra, dia mandeha araka ny fanahy. Io le hery vaovao men Jesosy atsika, dia le fanahy masina. Amen. Raha tena mangitahita ianao mandritra an'izao fifadikana 3 andro, amangy ianao ny tompo, anao batisa anao Jesosy. Amen. Amin'ny hery ny afo ny fanahy masina, ka azo hery vaovao anao amin'ity taona 2023 ty. Azo hery vaovao ianao hoentinao makivaky ty 2023 ty. Amen. Ary hiala amin'ny ratsy rehetra ianao, satria nandray an' Jesosy tompo sy mpamonjy amin'ny fiainanao ianao. Mandray an' Jesosy ianao ka tonga olom-baovao. Raha mamaky ianao ny Romana 5:4, fa izay tariny fanahin'Andriamanitra no zanak'Andriamanitra. Naterak'Andriamanitra zany dia zanany. Nateraka an' Jesosy zao sy ianao nandray an' Jesosy zao sy ianao andedika an'izay zanany. Dia naterak'Andriamanitra, rehefa nateraka an' Jesosy ianao tsy manaraka ny sitrapon'olona, tsy manaraka ny sitrapony nofo, ary ny ranao tsy ny rahan'olombelona intsony, fa ny rahan' Jesosy Kristy Tompo mikoriana ao anatinao, satria ianao zanany. Amen. Zay ianao mahazo ilay hery vaovao avy amin'i Jesosy. Zay hoe nomeny hery vaovao anao, dia ilay fanahy masina, io no fahazavana mitarika anao, fiainana mitondra anao, io no mampalalana anao ny marina rehetra, io no mampafantatra anao fa zanan' Jesosy ianao, io no mampalalana anao zao ny azonao atao, ny tsy azonao atao. Amen. Nomeny hery vaovao ianao, ka manomboka izao, raha nandeha ara-nofo be ianao tamin'ny 2022, nandeha
araka ny sitrapon'olona ianao sitrapon'olona ny rahanao fa tsy ny sitrapon'i Jesosy. Manomboka izao 2023 angatao Jesosy, omeo hery izay Jesosy, omeo hery vaovao zay, de ny hery ny fanahy masina, de ny hery ny fanahy masina ameno aiso anao, hitarika aiso anao, ka tsy ny ran'olona tsono ameno anao fa ny rano Jesosy Kristy Tompo venona avy Nazareta ikoriana ao anatsika, ny hery ny fanahy masina hidina ao anatsika, ameno atsika, ampanjaka atsika ao anatsika ny heriny anjaka ao anatsika, ny heriny anjaka ao anatsika, andray hery vaovao tsika, andray ositra vaovao tsika. Halleluja, halleluja, amen. Ivavaka atsika amin'izany teny zany. Vakiko ny Romana 9:9 mba hazava amintsika le hoe nateraka Andriamanitra ianao, tsy nateraky ny olona tsony ianao, tsy olona tsony no mitarika anao. Rehefa io olona io mitarika anao amin'ny zavatra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra, tsy manaraka ianao satria tsy nateraky ny nofo ianao, tsy nateraky ny olona ianao, tsy ny ran'olona tsony ao anatinao fa ny rano Jesosy Kristy Tompo. Alleluia. De ny sitrapon'ny arahanao. Alleluia. De midina ao anatinao le hery ny fanahy masina. Amen. Tsy hoe tsika miady amin'ny olona fa ny sitrapon'olombelona tsy manaraka ny sitrapon'olona tsika rehefa nandray an Jesosy, fa ny sitrapony izay naniraka atsika, izay nifidy atsika, izay niantso atsika. Amen. Angatao amin'ny Tompo mba tena lay zanany naterany izao sy ianao, mba tena ho zanaka naterany izao sy ianao, ka tsy hiaroaro, ka ny sitrapon'i Jesosy no tanteraka amin'ny fiainako sy ny fiainanao. Alohan'ny hidirantsika mivavaka, Romana 9:4-10 fa izay tariny fanahin'Andriamanitra no zanak'Andriamanitra. Halleluja. Tizako amin'ny 10:15 fa tsy nandray ny fanahy-pandevozana ho amin'ny tahotra indray ianareo, fa nandray ny fanahy ny zanaka natsangana izay iantsoantsika hoe Abaraio. Halleluja. Tsy nandray fanahy osy ianao na fanandevozana ny otatsony, fa fanahy mahery ao anatinao. Halleluja. Ary raha tariny fanahin'Andriamanitra ianao, izay no milaza fa zanak'Andriamanitra ianao. Amen. Mazava zay le hoe nateraka indray ianao. Nateraka indray ianao rehefa nandray ny fanahy masina, tariny fanahy masina. Halleluja. Angataka amin'ny Jesosy tsika, ivavaka atsika amin'izao fotoan'izao. Jesosy eo, mba tena hoe teneny Jesosy, mba tsy ho sitrapon'olona tsony ny ataoko, tsy ho sitrapon'ny nofoko tsony ny ataoko, tsy ny ran'olona tsony koriana ato anatiko, fa ianao le Jesosy Kristy Tompo. Amen. Halleluja. Ka ho lasa ty taona 2022 ty ny sitrapon'ny nofo rehetra, ny sitrapon'ny olona rehetra, ny sitrapony. Ka manomboka izao ianao, ny sitrapon'i Jesosy no ataonao ny 2023. Vavaka atsika. Andriamanitra ray zanakary fanahy masina, maminay loatra zany teninao zany Jesosy eo, teny mamelombelona anay, teny fiainana ianao no ny simpiainana, ianao no simpahazavana, ianao le mazava le fahazavan'izao tontolo izao Jesosy eo. Halleluja. Raha misy ny mbola tsy nandray ianao Jesosy ka mihainao izao tenin'Andriamanitra izao, ka asio Jesosy eo, ka asio Jesosy handray ianao, ka asio Jesosy hanolo tena ho anao, mba halala le tena fiainana fa ianao no fiainana, mba halala tena fahamarinana fa ianao le marina, mba hahita le fahazavana fa ianao le fahazavan'izao tontolo izao Jesosy. Nefa nandray anao ihany koa Jesosy eo, efa manompo anao ihany izahay, nefa mbola mandeha araka ny sitrapon'olona, mbola mandeha araka ny sitrapon'ny nofo, mbola tsy ny rano mikoriana ty anatinay Jesosy, satria izay mbola tsy nandray le fanahinao masina. Hoy ianao fa izay nandray anao dia nomenao hery ho tonga zanak'Andriamanitra, omeo hery izay Jesosy eo, dia ny hery vaovao avy aminao, dia ny hery ny fanahy masina, ny hery ny fanahy masina hidina ao anatinay, hidina ao anatinay.
Ka ny fanahinao masina irotsaka aminay. Hery vaovao no azonay Jesosy amin'ity andro androany ity, amin'ity fifadikanana ataonay ity. Ny hery vaovao ny irotsaka aminay. Raha misy mangetaheta anao Jesosy, mangetaheta ho vanginao, mangetaheta hiala amin'ny asan'ny nofo, ny asan'ny nofo, ny sitrapon'olombelona afao Jesosy, fa andeha araka ny fanahinao masina, araka ny teninao, fa izay tarihin'ny fanahinao ihany no zanakao. Ka ny fanahinao masina hitarika anay ka arahinay, ny asan'ny nofo rehetra angina, ny asan'ny nofo rehetra, ny sitrapon'ny nofo rehetra, ny sitrapon'olona rehetra hiala iongotra ao anatinay. Fa manomboka an'izao 2023 zao Jesosy, ny sitraponao ny arahanay, ny sitraponao no ataonay, ny sitraponao no arahanay Jesosy. Orabaskera basheka rababa. Ny herinao ny irotsaka aminay, ny herinao amin'izao fotoan'izao irotsaka aminay, ny herin'ny fanahinao masina, ny herin'ny fanahinao masina Jesosy. Ka tsy andeharaka ny nofo izay tsy atahotra, satria izay tsy nandray ny fanahy ny fanandevozana itony, na fanahy ny tahotra, mbola matahotra olona izay, mbola ny sitrapon'olona ny arahanay. Fa Jesosy malala, ny sitraponao rery ihany no arahanay, satria nandray fanahy mahery izay fa tsy fanahy osa, tsy fanahy voaozongozon'olona. Halleluja, fa fanahy mahery. Koma meno anay ianao kehitriny. Feno hery izay tonga zanakao Jesosy. Feno hery izay tonga zanakao Jesosy. Fa hoy ianao izay nandray ianao dia omenao hery tonga zanak'Andriamanitra. Feno hery izay kehitriny. Feno hery izay Jesosy. Feno hery izay Jesosy. Alleluia. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Alleluia. Riabaskera bashekara baba. Riabaskera bashekara baba. Alleluia. Misaotra Jesosy. Amen. Amen. Alleluia. Diraitsika Jesosy amin'izay tapany maraina voalohany amin'ny fifadikanana nataontsika, ny vavaka fifadikanana, dia ny amin'ny 20 indray tsika miverina eto, dia tahian Jesosy daholo tsika rehetra. Amen.